Tsy mazoto tsony tato ato. Ireo fitaovam-pitanterana manondraka ranom-panafody ho fiarovana ny mety fipiritahany aretiny. Miaina isan'andro nisan'ireo fitaovam-pitanterana ireo manao izany, hoy ireo tompony andraikitra. Ilaina hatrany anefa ny fanaovana izany ho tombontsoany tsirairay. Tato tokoa dia tsapa fa miaina izay ataontsika hoe isan'ny olona manao désinfection ny tômôbila izay ho an'ny fiara fitateram-bahoaka. Izay mivezivezy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga, mivoaka ny faritra dia tsy maintsy ataontsika izay désinfection izay. Izany hoe ho an'ny régional sy ny national. Ny miditra ihany koa dia tsy maintsy ataontsika izay fa ho an'ilay fiara mivezivezy eto an-tampon-tanàna izany io hita somary miaina ny isany. Antony ataoko hoe anankiroa ny mahatonga an'izay. Ny anankiray aloha izany a dia misy ny ataontsika hoe paikady izay novaina, satria teo aloha izany a dia ny tômôbila ny manantona tiany vonyatete. Fa rehefa nanomboka niverina ilay ataontsika hoe trangana COVID teo tatao anatin'ny faritra Boeny a, dia ny avy eo anivon'ny BMH a nanantona manokana isaky ny tobim-piantsonana, izany hoe ny tany amin'ny Primus sy ny Terminus. Izay izany a ny stratégie anankiray nentina ahafahana hoe manatratra an'izay le fanaovana désinfection izay. Fa ny faharoa ihany koa dia ataontsika hoe indraindray izany ohatra ny olona manao cache bouche ihany, indraindray adinin'ilay olona le manao an'ilay izy. Dia izay no anaovana fanentanana amintsika rehetrarehetra fa mbola eo ny aretina raha mijery ny omarytsika ny statistika maly a. Mbola misy olona mitondra an'izay tsy mikaretina izay atao anatin'ny faritra Boeny ary misy forme grave. Dia manentana antsika rehetrarehetra fa ny geste barrière rehetra amin'ny asa fitateram-bahoaka dia tokony ho ajaina. Inona avy izay geste barrière izay a? Dia voalohany tenentsika teo izany a ilay resaka désinfection tômôbila. Izay izany aloha dia tokony ho atao a isaky ny telo andro araka ny voalaza ny noty izay napetraky ny eo anivon'ny CRCO eto amin'ny faritra Boeny. Ny faharoa manarakaraka an'izay a dia ny amin'ny hoe tokony hanaovana arovava sy olona rehefa mandeha fiara fitateram-bahoaka, tafiditra ao anatin'izay ny bajajy a, ny busy a, ny taxi brosy a, ny taxi be. Ny fahatelo manarakaraka an'izay a dia ilay ataontsika hoe fanajana ny lelanelana mba tsy hitakosina be loatra rehefa miditra ao anatin'ilay fiara fitateram-bahoaka. Ny akoatra an'ireo rehetrarehetra ireo moa izany a dia hoe fanasana tanana matetika amin'ny rano savony a indrindra indrindra rehefa avy miditra sy mivoaka an'ireny fiara fitateram-bahoaka irenytsika, satria tsy haintsika izay olona miditra teo alohantsika tao anatin'ilay fiara, na tsy haintsika koa na metintsika mihitsy rehefa mitondra an'ilay tsy mikaretana, dia lasa naparitaka an'izay amin'ny namana hafa rehefa avy eo. Afaka anaovana ifamindrahana fanafody amin'ny fitaovam-pitanterana io avokoa moa eny anivon'ny ATT na eny amin'ny BMS ho an'ireo fitaovam-pitanterana tapitanàna, eny amin'ny tobo fiantsonana kosa ho an'ireo fiara nasionaly.